Agnarako moa Rehoazy. Iaho dia olo teraky tao Ianakafy ary Bara ny niaviako, dia Bara ny ray aman-dreniko, teratany aho. Iaho olo tsy nahalala an'izao fivavaha zao. Da olo ny tantaram-piaignako taloha da olo niay amin'ny amin'ny fara aty aho. Ny asa nataoko da asa malaso, mangalangalatsy aombin'olo. Io zany ny asa nataoko. De io ny ny asa ataon'ny Bara. Raha ato, ndray andro ahay nandeha nangalatsy, da nandeha nangalatsy ahay, da fampikatroky aly amin'ny tompon'aomby. La hafagn'aly igny natao, la aza maro gny taminay gny maty. Ihahay olo 38, ihahay olo 38 io, roe avao gny velo, hafatsin'izay maty aby. Lafa amin'io, ny namako regny ho maty igny dafa tsy raha hitako ny hevitsy, dafa nandigny koa aho ho vonoin'ny tompon'aomby amin'io, da hoy tompon'aomby raiky rangahy zay, nao ry ano, ny namanao aby toy reny fa lany maty aby ty ka anao lasa mahalala lomay. Da hoy ny ataoko, aia hoany ka fa tsy haiko ny hataoko, tsia momba amin'ny lala ty anao, agnilako tsia. Da namaky amy rangahy igny eo aho hanlomay la votsy. Ny namako raiky moa ny nahavotsy ny namako raiky koa la niseky an-drano. Olo roe avao hay velo amin'ny olo 38. La iaho ny avy a-Tana ao amizay, niresaky agnamiko amizay rangahy mpiandry zay. Da zao ny nataony, ah fitiavan'Agnahary anao zao. Aia hanareo olo lako nandeha nangalatsy zao da hanao avao ny votsy. Mivavaha anao fa fitiavan'Agnahary anao zao. Nanomboky amin'eo any aho ka resy lahatsy aho nagnaeny Jesosy aho niditsy amin'ny fivavaha. Raha fa nandray an'io aho da zao la niova aho, nibebaky. Ka ny raha taloha aby zay niaignako teo hatramin'ny amin'ny fanafody gasy, hatramin'ny raha zay nitokiako da nariako aby, nelako aby da nanompo an'i Jesosy ny nataoko. Nibebaky da niala amin'ny faharatia aho satria tsapako ny fitiavan'Agnahary ahy. Tsapako ny fahasoavan'i Jesosy satria nanagnovan'olo tokoa, ka zay ny antony hijoroa agnambaran'izao amintsika mba hahatonga antsika koa mba hiova. Iaho zany tsy mba vitan'ny hoe ny nibebaky avao fa lafa nahatsapa da nandeha nianatsy agny amin'ny agny sekoly aho da raha fa nivoaka da nitohy nanohy ny asa fitoria filazantsara. Ny fiaignako la tena niova fa iaho henany zao da evanzelistra mitory ny filazantsara aho, magnambara ny fahasoavan'Agnahary koa. Ka eto aho dia mitodika amintsika Bara, dia antsika Bara moa farany ny sisa amin'ny fandresan'ity fahasoavan'Agnahary ity, indrindra antsika agny amin'ny faritry ny Sonala, Ianakafy, faritry ny Zangany, antsika Bara zao da magnambara amintsika aho mba hiova, mba ho resy lahatsy koa satria io fahasoavan'Agnahary io raha la tena tian'olo tokoa, ka mba aoka isika mba hibebaky raha mba mandre an'izao tantara zao fa io Jesosy io da soa satria tsy ho niova agnahy ny fiaigna laha tsy io, ka tsy maharaha ahy ny miresaky amintsika mba aoka isika mba hiova koa hagnaeny Jesosy fa iaho zao da fa mahalala ny hasoany satria teo tamin'ny. Amin'ny haratia aho da niova amin'ny fahasoava ary ny toe-piainako da niova fa manompo azy aho zao.